Am-pifaliana ry havana malala no zona miarahaba anao indray tratry izao andro faharoa amin'ity volana aprily ity izao. Zontsika mandray mofon'aina koa ny amin'ny lohahevitra vaovao nomena antsika. Ho aminao ry ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amena. Talata 2 aprily 2024, Ibanjinantsika ny lohahevitra manao hoe Manazava ny mpino ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay famindram-pony. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanan'ny fahavalo, sy nangoniny avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay famindram-pony. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra ilay mazava Ianao, mahatsiaro hatrany fanekena Ianao. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao, ary afaka mijoro ho vavolombelona koa amin'izany. Midera sy mankalaza, e mamehy voninahitra ny anaranao masina izay Tompo ô. Be ny fahadisoanay, koa mifona aminao izahay. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô. Midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Mitenena Tompo o, fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-13. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'ny voalohany ny Teny, ary ny Teny tao amin'Andriamanitra, ary ny Teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra àry izao na dia iray aza. Izy no isiam-piainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Ary ny mazava dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Nisy lehilahy nirahan'Andriamanitra, Jaona ny anarany. Izy tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava, mba hinoan'ny olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy anefa no ilay mazava, fa tonga ho vavolombelona hanambara ny mazava ihany izy. Tao ny tena mazava, izay mahazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy, ary izy no naovana izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy, fa ny azy tsy nandray azy. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany, dia ireo izay tsy nateraky ny ra, na ny sitrapon'ny nofo, na ny sitrapon'ny olona, fa naterak'Andriamanitra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay nandresy ny fahafatesana, ilay nitsangana tamin'ny maty. Ny nofinaina vakina tamintsika teo, Jaona toko voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-13, dia hita voalaza eto ny amin'Andriamanitra ilay mazava. Araka ny hevitry ny teo aloha dia zava-masina ny fahazavana, ary ampiasain'ny Soratra Masina ilazana an'Andriamanitra indrindra izany. Tena miavaka io Andriamanitra io satria sady mazava Izy no mitoetra ho mazava. Mitafy ny mazava Izy ary tsy misy maizina velively ao aminy. Koa fahazavana Andriamanitra. Manao an'izany rehetra izany dia naniraka mpanompo Andriamanitra hanambara ny mazava. Izany ry havana. Naniraka mpanompo Andriamanitra hanambara ny mazava. Tena isan'ny misongadina ato amin'ny Baiboly ry havana ny momba ny fahazavana. Ary araka ny lazaina teo dia milaza an'Andriamanitra indrindra izany. Kanefa tsy notazomin'Andriamanitra ho azy irery akory fa nomeny hositrahan'ny olona ihany koa. Izany hoe tian'Andriamanitra indrindra raha manana sy miaina izany fahazavana izany ny olona. Tsy mety mandeha amin'izao anefa izany fahazavana omena ny olona izany. Satria nahoana? Misy haizina manodidina azy. Eo anatrehan'izany àry, dia maniraka mpanompo izy mba hanaparitaka izany, hahatonga ny olona hiaina sy hanana izany fahazavana izany. Andrasana hino mazava izay rehetra mandeha. Izany ry havana ny tanjona voalohany amin'ny fitoriana izany. Andrasana hino mazava izay rehetra mandre. Rehefa ampitaina amin'ny olona àry izany fahazavana izany, manao ahoana ny fiainan'ny olona izany, ny fandraisan'ny olona izany, faneken'ny olona izany? Misy mantsy ny fitenenana hoe maizina pototry ny mazava. Izany hoe efa nomena izany fahazavana ny olona kanefa dia minia mandeha amin'ny maizina hatrany. Eo anatrehan'izany dia andrasana hiaina ny mazava ny olona amin'ny sehatra misy azy. Ary izany ry havana, hiaino ny mazava ambaran'ny Tenin'Andriamanitra amin'ny fiarahana amin'ilay Jesoa Kristy. Raiso izany, Tenin'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'Andriamanitra ilay mazava ka naniraka mpanompo hanambara izany. Ka andrasana hino ny mazava izay rehetra mandre, indrindra izahay mandray ny teninao. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana izay nomenao, omeo anay Tompo ny fahazavanao amin'ny asa nomenao anay, ary dia tahio izany amin'ny fahaizanay manaja sy misaotra Anao Andriamanitra. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay, ny fikasana tsara rehetra koa. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany, ary miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie i Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika, ka ame antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.